Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny ACM TV. Nisy ny fitsangatsanganana izay notanterahana tamin'ny zoma lasa teo teny amin'ny sehatra fialamboly sy fanatanjahantena ACM Anjeva, niarahan'ny mpanabe sy ny mpianatra teny amin'ny cours éducatif ACM Itaosy. Nahafinaritra ny toerana sy ny fiarahana, nisy ihany koa ny hafatra vitsivitsy maromaro nataon'ny filohan'ny vondrom-panabeazana ACM. Araho ary ny fanadihadiana iarahana amin'ny sarin'i Safidy Rasoamaromaka. Nahafinaritra ny tontolo andron'ny zoma 2 mey 2025 lasa teo, hoy ireo mpianatra avy ao amin'ny Cours Éducatif ACM Itaosy izay niala voly sy nanao fanatanjahantena tany amin'ny sehatra fialamboly sy fanatanjahantena ACM Anjeva. Araka izany àry dia anisy ireo karazana hetsika sy lalao nandraisan'ireo mpianatra tsirairay avy anjara. Tena aloha mahafinaritra e, tena fety be dia be afaka milomano, malalaka be. Loisir le misy basket ohatr'izao, foot, volley, dia fiaraha-milalao sy fiaraha-misakafo. Mampianatra aloha fahitako fa tsy haiko ny sasany fa raha ny hevitro manokana. Manana tanjona mazava amin'io fianarana io, haninona nareo mianatra nareo dia haninona rehefa avy eo? Inona no asa atao rehefa avy eo? Manàna tanjona! Fiainana anie tsy mora izao e! Ny vary mitombo isan'andro ny vidiny e! Zany mieritrereta a! Isan'andro isan'andro menomenona daholo ny mahantra ny Malagasy e sisa! F'ianao aza manaiky antsy. Manàna tanjona amin'ny fiainana. Nohamafisin'ny talehan'ny Cours Educatif Sem Itaosy tamin'io andro io ihany koa fa efa ao anatin'ny roa volana farany amin'ny taom-pianarana ireo mpianatra izay hiatrika fanadinam-panjakana. Koa anisan'ny adina ho atrehan'izy ireo afaka fotoana vitsy ny adina ara-panatanjahantena. Efa miandry azy ireo sahady ny adina ara-panatanjahantena amin'ny BEPC sy ny Baccalauréat dia ihany koa ny examen blanc izay karakarain'ny ato amin'ny cours éducatif ACEM rehetra. Dia manarak'izay efa ao anatin'ny roa volana farany izao famaranana dia efa mihamafy ny Fanosehana an'ireo mpianatra ireo amin'ny famerenana, izany hoe ny révision générale, ao ihany koa ny révision intensive izay karakarain'ny ato amin'ny cours éducatif ASEM. Mirary soa sy nanamafy ny fanentanana ireo mpianatra hanala fanadinana hatrany moa ny mpanabe. Marihana ihany koa fa mbola mandray ireo mpianatra maniry ny hanatrika ny révision intensive ny eo anivon'ny Courasem rehetra. Izay ary no mahakasika an'iny fa alohan'ny hisarahantsika dia ity misy hira vaovao be atolotr'i Mamy Rakoto sy Tsiary, mpiara-miasa amin'ny vondrom-panabeazana ACEM any ivelany any, mitondra ny lohateny hoe Notantananao. Araho ary dia manentana anao hatrany hanaraka tsy tapaka ny ACEM TV. Miandrandra mafy aho, fitahiana avy any aminao. Mianana mafy aho, fiarovana avy aminao. Satria lalan-tsarotra no diaviko izao. Ka rariny loatra raha miantso anao. Efa hatry ny ela ianao no nifidy anay. Mbola tsy ary akory ny nofo sy fanahy. Ny tana-maherinao nitantana sy niaro anay. Reo loza sy atambo tsy ataoko akory ampanahy. Miandrandra mafy aho, fitahiana avy any aminao. Miandrandra mafy aho, fiarovana avy aminao. Satria lalan-tsarotra no diaviko izao. Karariny loatra ray raha mitalaho. Tsy misy afa-tsy ianao no mihaino izao. Efa tinely ianao no nifidy anay. Mbola tsy ary akory ny nofy sy fanahy. Ny tana maherinao, ny tantana sy ny anay. Ny loza sy atao, tsy nataoko intsony ampanahy.